Mitaranja volleyball ihany koa dia medaly volafotsy no azontsika teo amin'ny vehivavy dia tokony ho azontsika fa saingy tsy nety ny tantana dia voatery lasan-dryzareo seseloa indray izay medaly volafotsy izay teo amin'ny lehilahy dia tsisy ny azo natao fa dia nanatombo amin'ny lafiny rehetra ary zareo morisiana andeha fitinina aminao ary ao anatin'ity fanadidiny ity mivizotra izay lalao famaranana teo amin'ny taranja volleyball izay. Teo amin'ny taranja volleyball kosa indray dia medaly volafotsy roa no azontsika. Samy resy teo amin'ny famaranana ny Malagasy tamin'ity lalao famaranana ho an'ny taranja volleyball ity. Nisokajy zazavavy ny tokony nandrombaka ny medaly volamena izay efa teo am-pelatanana ny vositra satria dia raha nitarika tamin'ny seta rono ohatra i Madagasikara dia 2023, 2024, 2025. Teo amin'ny seta fahatelo izay tokony ho nandrombahan'ny Madagasikara ny medaly volamena efa nitarika tamin'ny isa 23 i Madagasikara, izany hoe isa roa sisa dia tokony teo am-pelatanantsika ny medaly volamena. Indrisy anefa fa dia vototra izany fa lasan'zareo seselo azy ny seta fahatelo tamin'ny isa 25-23. Teo amin'ny seta fahaefatra dia mbola nanatombo ihany ry zareo seselo azy satria dia niakatra ny moralina ho azy ireo ka dia lasa nyray ny seta fahaefatra 25-23. Voatery niditra teo amin'ny tie-break, tany amin'ny tie-break dia nianidina ny moralin'ny mpilalao malagasy ka dia nazava ny lafy fandresen'ry zareo seselo azy tamin'ny isa 15-8. Te occasion be zay tamin'le match nataonay io mbola efa tenenina hoe le ankizy zany mbola olna tsy famatorana le ankizy tanora amilalao e dia zay tena hitako lesika moa ny adversaire anay ko lava be mihitsiny dia misy fotoana zay mirelasy dia zay koa tsy mimpigarde avantage nefa matcha tokony alaporte anay iny any fa pitsopitso kely hitako navoanay. Nanahoana aloha tamin'ny akapobeny fahitanao azy nanana pasaza vida betsika deuxième seta sy quatrième seta efa nitarika tamin'ny seta 2-0 tsika inona seho zany teo le ankizy zany le pasaza tsy tafaverina amle tena tiako tokony ho ataona izy amin'ny resaka réception service tokony vitatsika 3-0 iny misy tiretike zany ny atao hoe paikady napetraka teny napetraka daholo tomarika fa le combativité zany lasa nanaraka anjeu an'le sesela nefany izy mafy be amy contre déçu satria raha fisionomi an'le matcha de malalaka ny 3-0 nita teo fa nisy omomoan conclure tsika nisy flottement de tsy filetsy tsy vita 3-0 de niakatra moral ny adversaira tsika mireraka any de reny ny vokatra farany zany maizanynaty zany ary any de isorana ny ankizy satria niady mafy ry zareo a raha niala tany Madagasikara tsika tsisy betsaka ny tsy nanantena tsika ta hiakatra final zany betsaka ary ny lazaiko hoe ny mety nanozona fa reny ny vita mety d'argent tsika raha jerena dia azo lazaina hoe tsy nitsangamenatra tsika nakaty lelandray izao a efa andeha engany mba tsy hotoin'le teo fa miandrandra volamentsika amin'ny taranja lehilahypolitika ny fédération de efa mazava fa politika na relève ezahana ary hitanareo tamin'ireny angamba zany fa nampaseuse zany de mbola zazakely tsy nitondra paseuse hoe fa zokintsika zany mba angalan'ireo ankizitsika reo expérience surtout a de zay politika anareo lefa zay de raha hitatsika teo koa de somarina tombo stechelle amin'ny resaka lavana de iny koa zany somary lesoka ho atsika fa mila mitady joueuse lavitsika mba hahafahana mifanandrina amin'zareo. Teo amin'ny volleyball zalay ihany koa dia nazava ny fandresen'zareo
Mauritian na papetran lalau tam ni seta telu nuot ambuni ari avu ho ni teknikian ni Mauritian na difa maranaiti tsina vita na dafta fanafiana mitsi na ni arfa dia nanjaka tokana ary zareo Mauritian teo amin'ny seta voalohany dia 2026 no nahazonotra ireo azy, teo amin'ny seta faharoa no niakatra kely ny moralina ho an'ny mpilalao malagasy, kanefa dia mbola lasany ihany ny seta faharoa 2026, ary teo amin'ny seta fahatelo dia 2028. Mbola mila ezaka goavana isika amin'ny taranja volleyball raha ho an'ity sokajy lehilahy sy ny sokajy vehivavy ity ity amin'ny lalaon'ny nosy.